Niroborobo ny sehatry ny voninkazo hatramin’ny fotoam-pihibohana sady fialamboly no fidiram-bola maharitra izy ireny amin’ireo mpankafy azy. Nohararaotina fotsiny ihany ny fitiavana mamboly ho lasa fidiram-bola araka ny fanazavan’i Miu vao amin’ny Miu Garden. Maro karazana ny voninkazo saingy ny safidy ny ho maty anina amin’ny voninkazo matavina plante grasse sy succulente ny tenany. Tsy mora nefa mahazo ireo vokatra noho ny ankamaroan’ny karazany tsy misy eto an-toerana ka voatery manafatra ny ivelany. Mitombo manaraka izay ihany koa ny vidin’ny tolotra ho an'ny mpanjifa. Tena nahatonga anahy izany tena hoe anao iseho spesialise amin'ilay izy a tamin'izay be voankazo zanako voalohany, dia tsy afaka ny asa intsony aho izany a, dia hoe aleo mba hoe hitaizany zanaka izany karakara tokantrano, dia ohatrany hoe tsy mety izany ilay hoe hipetraka fotsiny. Dia ny voninkazo moa izany efa tiana, dia io izany no nitrandrahana hoe maninona mora sady hoe fialamboly ilay izy no fitadiavam-bola ihany. An-toerana moa izany no tena niatomboako voalohany. Ny herihery taona teo izany plante grasse nanomboka hoe nalasa teto amintsika, dia nanomboka teo aho izany no niditra tao amin'ny sehatry ny plante grasse a, dia nanomboka ny plante grasse le rara izany. Somary lafolafo ilay plante rara satria ilay izy izany tsy avy eto amintsika, avy eto an-toerana fa avy any ivelany ilay izy no afarana, dia izay somary somary hoe malafolafo kely anazy izany, dia eo koa ny fitazanana azy. Nohararaotina ny fisokafan’ny fihibohana hoy ny mpikarakara ny varotra fampiratiana etsy amin'ny Cercle Franco-Malagasy Anosy. Hatramin’ny taon-dasa, voasakan’ny amin’ny ara-pahasalamana ny hetsika fanao isan-taona mialohan’ny fetin’ny ireny ohatra izao, fanomezana fahafaham-pon’ny ireny rehetra sy ny mpitivoninkazo ary fanatrarana ny fahatarana arak'izany no anton’ny hetsika amin'izao vaninandro izao araka ny fanazavana ihany. Satria tsika tao anatin'ny fihibohana tamin'ny fetin’ny ireny, dia mba manomotra kely an'izay fetin’ny ireny izay izany tsika, satria be dehibe ny olona liana te hahita voninkazo sady mba liana mba te hivoaky ny trano koa mba haka rivotra te anatina tony te anatiana ara voninkazo izany. Solona tamin'ny fetin’ny ireny izany ti ataonay manay ceinture verte teo aloha izany, tsy dia misy hoe anton’ny fidiram-bola loatra na anton’ny asa izany, fa ny ankamaroany aminay izany a totra ny hoe fahafinaretana tena anaovana. Ny eo amin'ny resaka investissement izany dia izao, ianao a tsy maintsy mividy ianao a izay vao manana ny tsara, dia noho izany indrindra ny tokony karakarantsika ilay voninkazo iny a fa tsy ho aririana foana. Tena mirary dia mirary mihitsy ny vidiny satria araka ny teniko teo solony tamin'ny fetin’ny ireny de mirary mihitsy ny vidin'ny voninkazo eto amin'izao fotoana izao. Ahitana ireo karazam-boninkazo rehetra nanomboka omaly ary tsy farana raha tsy ny asabotsy izao ny varotra fampiratiana voninkazo etsy amin'ny CFM Anosy.